Tsy ngamba nandritra ny fifaninana tanterahana tamin'ity farany anazy ity ianao amin'izay sokajy hizokony izay somary misy fihetsika mampalahelo ihany aseho an'ireo mpilalao sasasasany satria dia tokony modely izany lalao baolina kitra sokajy zokony izany kanefa dia mbola misy indray ny atao hoe fioara-pify ataon'ny mpilalao sasasasany izay tsy mifanaraka amin'ny fitsipiky ny fanatanjahantena maromaro mbola ireo vady aman-janaky ny mpilalao amin'izay sokajy zokony izay izay manaraka mijery ireny lalao baolina kitra ho an'ny sokajy zokony izay kanefa dia ireo mpilalao indray izay tokony io modely ny manao fihetsika dia mahamenatra loatra teny atsipy ihany izay ho an'ny mpilalao baolina kitra zokony satria isan'ny mahazo vahana izy ity eto amintsika amin'izao fotoana izao kanefa dia lasa mivoana any amin'tsy tokony ho izy ia raha mikasika ny lilinaramanga mbola hijanona amin'izay taranja baolina kitra izay ihany tsika ikarakara fifaninanana ho an'ireo orinasa izay mpanohana azy ity ligy ity ato ato manome fanazavana mikasika izay indrindra ary ny filohany dika fikarakarana n'le atao hoe tournoisany ho an'ireo mpiasa any anatin'ny orinasa zay misy eto Analamanga. Izy io dia natao a hetsika nazavainy zany ho an'ireo orinasa misy eto famoanana ny ligy manokana, dia ao anatin'izay amin'ny fiatsontsika hoe ny contrepartie, dia ny contrepartie zany dia ho ampilalovin'ireo mpiasa ao any anatin'ireny orinasa zay manohana ny ligy ireny. Ny atao zany dia ny karakarana mihitsy karazana championnat kely a ireo orinasa reo a zay mbola tsy nikatona moa ny fitsiratana anarana nefa vao zara raha mpola satria misy orinasa eo amin'ny roambin'ny folo eo zao zany no anomboka an'izy io manomboka amin'ity farany herinandro ity. Ny toerana ilalaovana zany a dia eto amin'ny kianja ben'ny Mahamasina zay any amin'ny terrain sintetika an'ny kary ao. Karazana raha zay ny valiteroana azy karazana contrepartie ho an'le orinasa zany lezy ampilalovina ny mpiasa ao aminy ary ny banderole amin'izany hoe ny visibilitény zany dia ho hita foana mandritra amin'ny championnat'ny ligue ny Analamanga zany ligue un moa zany ny mahoraka dia iny zany mipetaka eto Mahamasina foana ny banderole an'ireo orinasa reo roa isaky ny orinasa zany mandray anjara ao anatin'izy io.